nationale di Oscar. Florence Saratassou, secrétaire générale de TTFM. Dr. Christian Rina, responsable de TTFM à Andafo, casca de communication internationale de Pescan France. Volo firenena dia hoe fisaorana anareo mety amin'ny fifirantia dia misaotra ny fitafongavana izy fantany izay azonareo apetraka rehefa avy eo fa dia anomboka zany ny tenako dia manarakaraka madame Mireille, madame Florence, madame Mireille ary ny amarana Monsieur Christian. Ny zavatra tiako ambara voalohany dia momba n'ilay hoe gouvernement izay mitsangana, ny gouvernement tatisay zany. Izay dia tsy manaiky ny fitsanganana io satria tsy ara-dalàna ilay izy, sady tsy légitime, tsy légal. Voaka avy amin'ny didiny HCC izy. Ny HCC dia namoaka didy izy manitsakitsaka ny zon'olombelona. Ary mampahalalana anay ny afany tenako dia tsy manaiky any ivelively satria sady manitsaka ny zon'olombelona, manitsaka ny lalam-pandrenana, manitsaka ny lalàna iraisam-pirenena, namboamboarina fotsiny bibiky. Ahoana moa tsika vahoaka zany nangataka ny elan'ny président Eva Donald Mapiana zavatra fa mivoaka. Tsy namaly akory ilay fanontaniana sy ilay tahita vahoaka. Dia avy eo koa ny olona zay nangataka zay nitarika teo amin'ny 13 mai hoe andao antsika hiaraka hoe angataka ny fialan'ny Donald Mapiana ry olona ireo tsy hitantsony izy sady tsy niala président Eva Donald Mapiana no ry olona ireo tsy hitantsony satria izy indray niditra tao anatin'ny gouvernement. Dia tokony tsy logika mihitsy izy zany, tsy logika, tsy mamaly tahita-bahoaka ndraiky varavely. Dia tsy vita an'izany fa ny président Donald Mapiana nijanona dia nomena azy indray ny ministère souveraineté, ny finance, ny zavatra matanjaka rehetra. Kanefa ny vahoaka nangataka hoe niala ny gouvernement ty. Ary tamin'izany dia lazaina hoe zareo mihitsy nanome an'ilay anarana niala président Eva Donald Mapiana sy firongony nataony anarana. Nefa izy tafiditra ny firongony daholo amin'izao fotoana izao. Dia ahoana ny ara-dalàna an'izany? Sady tsy légal, tsy légitime. Tsy manana zo mihitsy ny HCC ary miteny aminao s'adresser aminao monsieur le président de l'HCC. Olona mahay lalàna ianao, tsika sy ianao samy mahay lalàna. Fa say miteny aminao fa hoe nandika lalàna ianao nanitsakitsaka lalam-pandrena ianao nananao foana ianao statut ultra-kutita ianao namoaka didy ianao dia tsy mifanaraka amin'ny lalàna velively. Asa zay hevitrao ambadika zany, tsy fantatra izany. Fa nahoana ianao zavatra anankiray nangatana taminao nefa zavatra folo namenao, tsy hoe folo fa zavatra bebe namenao sady mamorona hoe mitsangana ny gouvernement sur la base d'un accord politique. Taizako misy izany, nganisina zany nangataka zany vahoaka ve nangataka hoe atsangana ny gouvernement basé sur un accord politique. Nahoana ianao no manao an'izany? Nahoana ianao samy manao an'izany? Nahoana ianao samy manodikodina saim-bahoaka, manitsakitsaka ny lalam-pandrena nefa ianao faratafina. Zao hitanay tsy ozy ale diso ny didy iza hoe lalàna ambony HCC tsisy tsony. Ka noho izany zay dia nanao déclaration nanoratra izay tamin'ny SG ny Nations Unies ary milaza amin'ny Nations Unies koa hoe tsy mety io zavatra io, tokony mitsangana nareo amin'ny teny tsy mety io ary tsy mahazo micautionné an'io nareo amin'ny Nations Unies anareo fa ny zavatra rariny sy mitsy ihany no azo nefakosiny. Io didy io dia sady tsy légal, tsy légitime, tsy mitombo mivelively. Ary zay natonga anay hoe hanao déclaration mihina ianareo ny déclaration ilazany tsy fantatra izy ny position fa zay kosa dia tsy manaiky aloha fa tamin'ny tandalàna. Ka raha ohatra ka ametraka tamin'ny tandalàna ianareo dia atomboly amin'ny zavatra tandalàna fa tsy manorina fotsiny hoe accord politique dia avy eo indray ny olona tokony alàna tsy alàna dia avy eo indray mbola omena ina moa izy omena zo izy manana ministère matanjaka be ao anatin'io. Inona ny dikan'izany? Fanimbazimbana
izo ny vahoaka zany fanimbazimbana ny olona hifidy sy milao fidiny tsy misy mihitsy fanajana ny zon'olombelo anatiny zay ny voany. Faharoa dia salamé sady tsy namaly nareo misy déni de justice misy impunité ty tokony saziny nareo milaza fa hoe misy HCJ ianao monsieur le président de l'HCC sy ny olona rehetrarehetra tany ianao milaza fa hoe tsy misy hoe tsy misy ny fananganana le HCJ karaha tsy misy ny fananganana HCJ nahoana tsy saziny nahoana tsy lalàna tao le président ianao milaza fa hoe tsy misy nahoana tsy lalàna président zany message ianao ndray tena namindraindra azy da ame toerana izy mahazo manendry ny prime ministre dia aveo koa zavatra mahatsiravina be ary zavatra matena hoe tena mialatsiny tompoko fa mahakay lalàna anao efa fatao tsara marita atena manitsy tsy manzo vahoaka sao dia inona zavatra mitranga misy ve ny apaisement misy ve sérénité misy ve ve milamina ny zavatra rehetrarehetra am'zao tsisy zavatra milamina zavatra tsy milamina mavoaka anareo inona zavatra milamina et sao dia hoe lazaina fa hoe amin'ny 7 novembre natao ny élection présidentielle amin'ny 7 novembre zao raha ny gouvernement tazay natsanganareo tsy ara-dalàna sady tsy legitima tsy légal na inona didy avoakan'io gouvernement tanio dia sady tsy légal tsy légitime na inona zay ny lalàna to na inona didy avoakany dia tsy ara-dalàna koa sady tsy légal tsy légitime ka io 7 novembre io tokoko dia aminay dia ohatrany hoe didy napetapetaka koa jadony tsy mitombona anakidy varaveta sady gouvernement tsy légitime tsy légal mamoaka azy no mamoaka didy koa tsy ekeny tsy fantako fa bebe mila tsy manaiky azy dia zay angamba tiako ambarany amin'io. Faharoa deuxième point tiako hoe marina amty dia ny fananganana ny tribunal de bois de rose efa ela be ny nangatahana an'io ary anisan'ny nangataka koa zay tamin'io didy mivoaka tamin'ny 17 décembre 2015 hoe atsangana ny tribunal de bois de rose dia satria nisy zavatra be lehibe tsy fantatra izy zavatra nisy eo teo dia tsy mitsangana mihitsy le izy fa hoaingana mitsangana sotra anareo aloha nanangana ny tribunal de bois de rose fa moa ve izy ty bois de bain fa moa ve iolery ve ny problème eto à Madagascar 500 tonnes d'or nahoana tsy atsangana nahoana tsy tsaraina aingana dia aingana io zavatra io voalohany aloha ny tribunal de bois de rose fantatra daholo izy amina manao azy efa fantatra ny narana dia efa fantatra raha araky ny lalàna dia izao arrêteo reo olon'ireo natao mandat de dépôt izy dia ataova investigation satria tsisy tsy mahafantatra na ny antalasa ambavy voemary tsisy mahafantatra ary misy olona koa ambonimbony ao fahazalalobina tsony zay aloha mangatana faharoa ataovy ny enquête ataovy fampitora malahelo ny vahoaka satria tsy misy mihitsy le atao hoe réconciliation nationale tsisy réconciliation nationale dia tsaraina aloha ny olona nanao ratsy tamin'ny vahoaka zay natao hoe réconciliation nationale zay ny définition za toko dia expert momba an'io tany ivelany momba an'izany hoe réconciliation nationale fa dia tsy hitako mihitsy réconciliation nationale tsarao aloha reo mirary ny vahoaka iza ny nangalatra tsarao reo na iza tito amin'ny tany sy firenena ka nanovikodina ny volam-bahoaka tsarao izy ireo ary tsy misy prescription tsy misy hoe fa raha nanao izy tamin'ny 2000 2005 2008 tsy fantako dia tsarao reo satria malahelo ny vahoaka mila miverina ao anatin'ny arena miverina ao anatin'ny zoany miverina ao anaty zany natao hoe réconciliation nationale fa tsy ny président zay mifanenjika tamin'izao natao hoe réconciliation nationale io dia tsy mitombona mihitsy na ny composition tsy fantako fomba nanaovana composition fa tsy tokony zany ka noho izany tokony tsarainy eny amin'ny bois de rose dia tsisy tsy mahafantatra ka dia manaingy anareo zay ao anatin'ny tribunal du bois de rose mba hoe tonga dia samboly ireo fa tsy atakandro mihitsy andefasana mandat d'arrêt dia ataovy ny fampitorana dia tsarao izy ireo na ny complice zany na mpiretsikombakomba na izy